Ankizy amampolony maro monina ao amin'ny fokontany niaranta notolorana fanomezana toy ny kilalao ary ireo be antitra sy ny fianakaviana sahirana no zaraina vary. Nanao hetsika zany zay eto amin'ny fokontany mitadihevitra ny famory miaraka amin'ny komite namana maro eto izay manao reto fanamina mitovy reto izay mitady mba hamialafaliana an'ireo zaza madinika indrindraindrindra amin'ity volana jiona ity satria ny volana jiona izay natokana volana ho an'ny zaza na ny ankizy zany de tsy lasa zanyzany koa ma zany ny olobebe de nanafarina ndreto ray aman-dreny folo isaka secteur reto mba hanomezana anjara brikiny mba hifalifaliana amin'izany any fety zany. Fety roa mifanarakaraka ma izy ity indrindrindra amin'ny naikimosolamy koa zany hidy koa ma zany raha teo rahapitso zany hoe fety anakoroa mifanese zany de tsara zany raha mifaly ny olona rehetra amin'ity volana jiona ty. Ao moa zany 26 juin miaraka amin'ny fetin'ny Eidy de nanafaranareo zaza isaka secteur dimampolo isaka secteur de folo koa zany ho andreo ray aman-dreny diatitra zay mba mahazo anjara vilia koa zany avy amin'ny tefokontany. Nahavelombolon'ny vahoaka ny hetsika nataon'ny komite pokontany aranta ireo zay nisitraka n'izao fanomezana izao nisy ny teny fisaorana zay noentin'izy ireo ho an'ny filohan'ny fokontany. Ireto kilalao sy vary zay nozaraina ho an'ny vahoaka ireto tsy ny fokontany irery ihany no nahitana azy fa teo ihany koa ny fanampiana ireo mpandraharaha ao anatin'izany fokontany niaranta izany. Tsy ny vitana irery zany nanao an'izay fandaminana sy le zavatra hazo atolotra an'reto zaza sy ireo maventy reto fa misy moa zany reto orinasa izay mandidina ity fokontany ity izay orinasa maro tsy voatanisa ma azy ireo izay nifamory taminay efa misy herinandro mahery izay nanatanterana an'le fivoriana tato nandaminana no sady nangataka amin'ireo orinasa ireo zany mba hoe hanome hamalifaliana nyreto zasa reto no sady hanome anjara vilikely zaytana anreto ray aman-dreny reto ka isaorana iantsika jiaby zay namaly miantso ndeanina le orinasa ato aranta zany. Etsika efa fanaony fokontany niaranta isan-taona rehefa fetiny enina amby roapolo jona tahaka izao sy ny faran'ny taona ary ny taom-baovao ny fizarana fanomezana ho an'ny vahoaka sahala amin'izao.